miarabantsika rehetra tompoko natratraindray zao fandaharana izao zay nampitondraintsika ny loha hevitra manao hoe lay toerana manandanja indrindra andriamanitra ny anampy ntsika amin'izany fandinihana ny loha hevitra izany iari vavaka isika misaotranao izay andriamanitro raha mbola afaka manokatra ny teninao ary miaona aminao ao anatinyny teninao tantany ny tananay andriamanitro mba ho <laughs> tonga eo amn'ny fahazavana ary terizo eo ami'izany lalana <laughs> izany izahay mba hanananay fiadanana sy ny fitahian'andriamanitra amin'ny anaran' jesosy amen entitsika manomboka indray zao fiarana mandinika ny tenin'andriamanitra izao dia amaky arak'izay voalaza ao amin'ny bokin'ny isaia ihany isika toko faharoa ambi dimapolo ary eo amin'ny andinny fahafito kosa isaia toko faharoa ambidimapolo ka ny andin'ny fahafito akory ny atsara ny tongotry ry mitondra teny soa mahafaly eri atendrom-bohitra eto zany ry avana malala dia misy fanotaniana telo zay mipetraka avetrany ny nankiray de ny oe aiza mitory teny aiza ny faharoa de ny e hoe inona inona no afatra zay entina ary ny fahatelo de ny oe iza no mpitondra ny afatra amin'n'ity androany ity dia iresaka abetsaka ny amin'n'le hoe iza isika manao ahoana moa ny fanombana ny tenin'andriamanitra ny atao hoe tsara itory ny tenin'andriamanitra aiza ary koa ny hoe inona no afatra zay entiny kristianna eo amn'ny tontolo manodidina azy zay azadia no fa mampita afatra isika amin'ny fomba maro samy hafo eny na dia izay tsy ampozytsika akory azy am''ireny afatra rehetra zay ampitaina ireny inona ny afatra zay tokony h ampitaytsika kristianna ary indrindra indrindra ny hoe kristianna manao ahoana moa isika amin'nyti androany ity voalohany ry havana malala dia ilaina ny fahefana mipetraka io satria kristy dia manambara izany ao amin'ny filazantsarany matio toko fahavalo ambyroapolo ka ny endininy fahavalo mbi'ny folo ary jesosy nanatona de ny teny taminy ka nanao hoe efa nomenay ny fahefana rehetra any en-danitra sy etiantany mianga eo <es> am'ny fahefana isika eo zany no teboka iangana ary kristy mihitsy no ny ainga teo am'izany efa nomenaho izy ny fahefana ary eo amin'ny endininy fa asivembin'ny folo koa omeko anareo zany fahefana izanyah ry avana malala ao am'ty tontolo ny kristianna ity de ilaina ary mipetraka mihitsy zany vaharoa de ity ilaina ihany koa ireo fitaovana zay entina miasa fitaovana ilaina mba manatanteraka la iraka zay nazahoampahefana ilaina izany fitaovana izany na lela zai na am teny teknika hoe <muchos> resourse fa izay manana resorse matanjaka de azo antoka fa ahomby ihany koa zay manana resorse zay avo lenta de azo antoka ihany koa ny fahombiazana ary zay ane no nahatongany tompo ny laza nanao hoe aza miala eto aloha <muchas> ianareo mandra-pandray anareo an'izany sery izany am'reny resorsa rehetra ireny dia ny fana masina no lehibe indrindra voalohany fahefana faharoa dia ny resoursa eo ampela tanana fa ny faatelo de ity kristianna manao ahoana moa mpanompo na, na andriamanitra tohinona moa mialohan ny hoe fahefana mialohan ny ressourse zay nypelatanana de mipetraka ny fanontaniana manao hoe iza moa ianao ry havana malala manam-pahefana joaba ary iara-dalàna nandraisan'ny <inaudible> andraikitra tami'izany fotoana izany ary azo lazai na ho nanana is. anireo resorsa rehetra tadiavina amy faombiazana izy anisan'izany mampiady mahery sy tsara ofana azy nampiavaka ny joaba izany rehetra izany arak'izay voalaza o am'ny samoelafaharoa toko faharoa ambiny folo samoel lafaharoa toko faharoa ambiny folo ary eo amin'ny endininy fa enina yinnam, mbiny- eninambyroapolo ary joaba namelan'ny rabany raba ny taranakiamony ka na afaka ny tanàna ny mpanjaka lehilahy zay piady mahery io joaba io manamafy zany ny samoelafaharoa toko fahavalo ambin'ny folo ary ny endinina fa efatra mbiny folo de hoy joaba tsy si andany andro foana eto aminao aho ary ny tondra lefona telo teny tanana izy ka natsatony tamn'y fony i absalômo aha ampanompo manao ahoana ity joaba ity endreny atsara ny tongotrory mpitondra ny teny soa maafaly endreny atsara fa mba manao ahoana moa za amty anioidemy am'mahampanompon'andriamanitra a maha kristiana mba manao ahoana aho fa joab ari avana malala de tsy vitany hoe mpiady mahery fa matoky ihany koa izy matoky izy satria ndra iandro dia nanome iraka manokana ho any joaba davida m-panjaka ary dia nataony joaba ny fomba rehetra mba tanteraka an'izany iraka izany nampisain ny fahefany nampisain ny resorsa teo apelatanany ireo fahaiza manao rehetra fa mba iraka manao ahoana moa izy iza moa jôaba ryhavana malala raha avakitsika lay hiraka ao amin'ny samoelafaharoa toko faharaiky ambin'ny folo ary ny endiny ny fahaefatra ambin'ny folo de zaho lay hiraka no ny maraina davida de nanoratra taratasy hoany am' jôaba ka nampitondrainy anoria zaho zany iraka izany arosoy amin'ny ady mafy oria de ilaozy izy mba asiny ka ho faty irak' zany ry avana ary mazavy zany iraka izany ataovy ze afatyn'ity lehilahy ity manaohoana re ny fanapaha-kevitra ho raisiny ity lehilahy ity zay manam-pahefana sady mpiady mahery ry avana malala ao amin'ny samoel faharoa toko fahiraika ambin'ny folo dia zao ny voalaza eo amin'ny andininy fa enina ambin'ny folo ary raha mbola nanao fahiranon'ny tanàna jôaba de nanendry any oria ho eo am'izay hitany misy lehilahy mahery izy ary ny ponina tao a-tanàna ny voaka iady am'n jôaba ka nahafatesana ny mpanomponny davida ary matiko oria edita vita ny iraka nampanaovina azy vitany antsakany sy andavany zany nampisai ny fahefaany ny resorsa rehetra vita ny iraka fa mba hiraka manao ahoana moa ity joaba ite toerana lehibe indrindra sy azo antoka indrindra ryhavana malala fantatry joabane ny sitrapon'andriamanitra zay mandrara azy tsy amon'olona fantatr' joabane ny sitrapon'andriamanitra zaym mitaona ho amin'ny fitehirizana ny aina fampitombona ny andro iainana ifanasoavana raha mbole tomboniny tany fantany loatra izany fa ny safidy ny ho lelahy matoky izy ny safidy ny o mpitondra uh, iraka mpanatanteraka iraka matoky izy fa saing ryhavana malala iraka matoky tami'ny davida mpanjaka izy fa tsy natoky teo anatrehan'andriamanitra iraka mahomby ho any davida izy fa tsy mahomby kosa oan'andriamanitra tsya tsia toboko tsy ny hoe iraka ihany ny tadiavin'andriamanitra tsy ny hoe mpitondra ny afatra ihany tsy ny mpanatanteraka iraka nankira ihany ny tadiavin'andriamanitra fa ny ilain'andriamanitra de tsy matoky amin'y davida fa ho mpanompo matoky amin'andriamanitra ho mpanompo matoky amin'ny sitrapon'andriamanitra joaba dia natoky hatramin'ny farany ho an'ny davida fa tsy natoky ho an'andriamanitra izy ryhavana malala ny toerana zarobidiindrindra ny toerana lehibe indrindra de ny matoky amin'ny sitrapon'andriamanitra ary zany ny voalaza ao amin'ny salamo faefatra ampivalopolo zay amaranatsika izao fanazavana izao salamo faefatra mpivalopolo ka ny ndininy fa raiky ambin'ny folo zay mivaky toy izao fa masoandro sy ampinga jehova andriamanitra fahasoavana sy voninahitra nomeny jehovah tsy iaro zavatsoa amin'izay mandeha amin'ny fahitsiana izy andini'ny faharoa ambin'ny folo jehovah tompony maro sambatra zay olona matoky anaho ny toerana anankiray zay manokana ami'yity androany ity dia ny toeran'ny mahatoky amin'ny sitraponn'andriamanitra ary amin'izay fotoana izay de ho masoandro ho amin'ny fiainany andriamanitra amn'izay fotoana izay de ho sokafan'andriamanitra ny fiainany ary anomboka aniratra ny fiainany ho tapitra ny aizina ho tapitra ny sakana rehetra fa anomboka homirana ny fiainana isokatra ny fiainana ka andriamanitra no masoandrony zany fiainana izany ary koa na mpanatenaandriamanitra fa raha matoky amin'ny sitrapony isika dia ho ampingy atsika jehova andriamanitra ho tateraka amintsika rehetrana izany amen iari vavaka isika misaotranao zay andriamanitro fa nomenao anay ny teninao zay manolotra ilay toerana tsy manampaharoa ilay toera sarobidy indrindra dia ny toera ny matoky an'andriamanitra izany toerany ireo zay matoky amin'ny sitrapon'andriamanitra toeran'ireo zay matoky ami'ny tenin'andriamanitra ingane mba ho tanterahanao aminay rehetra zay manaraka izao fandarana izao ny teny fikasanao fa izay matoky amin'andriamanitra dia hanehoan'andriamanitra ny fahatsarany ary ho masoandro sy ho ampingany jehova andriamanitra mba ho tanteraka aminay rehetran'izany satria angatahnay amin'ny anaran' jesosy amen misotranao nanaraka izao fandaharana izao indray ary mirary ihany koa raha mirary ny fitahianaandriamanitra mba ho amintsika rehetra isa tokantrano mametraka ny mandra-pioana tompoko ho amin'ny manaraka indray